Eo amin'ny tontolon'ny finoana kosa indray dia notontosaina omaly alahady ny famaranana ny fankalazana ny fahadimy taonan'ny Kolo Amboaram-peo ao amin'ny fjkm Tranovato Faravohitra. Antsan-kira lehibe niarahan'ny Kolo Amboaram-peo amin'ireo antoko mpihira rahavavy no natao nandritra izany fankalazana izany. Notontosaina omaly alahady enina martsa teo ny famaranana ny fankalazana ny fahadimy taonan'ny Kolo Amboaram-peo ao amin'ny fjkm Tranovato Faravohitra ka antsakira lehibe niarahan'ny Kolo Amboaram-peo amin'ireo antoko mpihira rahavavy no natao tamin'izany. Ny Kolo Amboaram-peo dia tsangambaton'ny faha-55 taonan'ny Amboaram-peo ka taona hamondronana ireo ankizy dimy hatramin'ny 17 taona tsy mihira ao anaty fikambanana. Hira 20 no noventesin'ny antoko mpihiran'ny ankizy nandritry ny adiny roa. Nanotrona ny Kolo Amboaram-peo tamin'ity antsan-kira famaranana ity ny Antema Fanantenana Analamahitsy, ny Feo Fanantenana Mandrosoa Ilafy, ny Amboaram-peo Rantsana Fanantenana Antanetibe. Hita taratra tamin'ity kaonseritra ity ny fahafehezan'ny ankizy sahady ny fomba fihirana ary ny fitiavana fitoriana an-kira.